Hoetsika manao ny fandarana dia ny eo amin'ny sehatry ny basketball indray satria dia nanomboka omaly tetsy amin'ny lapan'fanatanjahantena Mahamasina. Ny fiadinan'ny amboaran'ny ranomasombe indianina ho an'ny ekipa tompon-daka na ny CCCOI 7 sora arivo amin'ity hataranja basket itia atreto aloha dia tsara fanomboana ny ekipa malagasy na ho an'ny sokajy zazalahy izany na ho an'ny sokajy zazavavy raha ao anatin'ity fanadihadiana ity ny nisongadina tao anatin'izay roa andro ny CCCOI 7 sora arivo izay. Azo lazaina ho tsara fanomboana avokoa ny solitena malagasy amin'ny fiadinan'ny amboaran'ny ranomasimbe indianina taranja basketball na ny CCCOI 7 sora arivo nanomboka omaly tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina. Teo amin'ny andro voalohany omaly aloha dia tsy nahaovoka ny ekipan'ny COSPN avy eto Madagasikara ka resiny tamin'ny sahenina amin'ny 80/70 ny ekipan'ny Premium Cobra Vato Seychelles izay ilalaovan'ny Danza Be. Arak'izay dia nomotsanny GNBC avy eto Madagasikara ihany tamin'ny 5/80/80 ny ekipan'ny Izony Comore. Androany, nandritra ny andro faharoan'ny fifaninanana kosa dia resiny ekipan'ny GNBC tamin'ny 1/70 ny ekipan'ny COSPN nandritra ny fifandoman'ny samy malagasy. Na izany aza dia mbola mitana ny larana roa voalohany ihany ny solotena malagasy eo amin'ity vondrona misy azy ity. Ho an'ny vondrona ilany kosa dia mitarika nisa amin'izao fotoana izao ny ekipan'ny Ascut Madagasikara manoloana ny ekipan'ny Beauvalon Vato Seychelles izay misy an'ny Danza kely. Eo amin'ny sokajy vehivavy indray dia malalaka ny lalan'ny ekipa solotena malagasy. Ny andro ny asabotsy dia resin'ny Mbitoola tamin'ny 8/80 ny ekipan'ny BCM Mayotte. Torak'izany ihany koa dia nomotsanyny ekipa nifandefiala tamin'ny 0/7/0 ny ekipan'ny Challenge avy any Seychelles.